faly miarahaba sika rehetra mpanaraka tsitapana Vatagagasy ny tenako androany isika dia andeha hiresadresaka indray ny vaovao malaza amin'izao fotoana izao toy ny mahazatra trano moa dia famitianam-baovao no ataontsika atao anatin'ity Vatagagasy ity ka horesantsika amin'izany ny akony ilay fanadiovam-bary izay niseho tany Mahajanga ary niteraka resabe moa izany tatao anaty tambazotra Facebook izay nahavoasaringotra ireo olona maromaro izay tomponantoka tamin'izany fanadiovam-bary izany hoe vary efa simba noho ny azahany izy ireo nidiovina ka natao anatin'ny gony vaovao mba hafahana manaparitaka izany manerana ny nosy fa milohan zany dia azadino manao commentaire amban'ity videontsika ity mba hafahana mandravona andreny hevitra ndrehetreny anaovasika video manarakeo azadino ihany koa milekeny videontsika ary azadino toraka zany atrany miabone amin'ny chaîne-natsika mba hafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay levany amin'ny sisy tombo Vatagagasy toy izao ny fanaovana azy tsy ampy andrely isika fa avy hatrany tonga de vavany dawary raharahana vary simba tany Mahajanga no resadresaka antsika amin'ity androandroany ity natolotra fampanoavana tao Mahajanga tamin'ny andro vitsivitsy lasa zay ireo fitolaha voarorohy tamin'ny fanadiovana vary efa simba 10 conteneur izay nahitana ny tompona andraikitra amin'ny fikarakarana taratasy mpanangombokatra sady tompony orinasa sy ireo milina mpitoto vary mpamily mpanampy mpamily ary mpibata entana roa nahiditra mponjavonjy maika ao marofoto daholo izy ireo nampidinina daholo ireo vary izay efa tafiakatra tany anaty fiara vaventy ary nigazany zandary sy ny talemparitry ny varitra boeny ao anatin'ny efitrano lehibe iray ny fiarabe voalaza nahitana vary 2.7 gony tao anatiny natao anaty gony fotsy mivadika ireo vary ireo ny faharoa nisy 2.7 gony kitapo fotsy mivadika ihany koa ny fahatelo voafatatra vary 2.7 gony mivadika sy 3.2 gony misy soratra hoe vary tsara ny fahefatra kosa dia 700 gony mivadika toy ny teo aloha ihany ny farany indray dia 900 gony mivadika ary 900 gony mavo milina roa ny gazina ao anatin'ny efitrano iray hafa ireo fiarabe miisa 5 saika hitatitra sy hanaparitaka ireo vary simba voadio kosa mbola eny amin'ny zandary efa misy solontenan'ny ministeran'ny industria sy ny varitra ary ny fanjifana avy any Antananarivo tonga tao Mahajanga ny naramaso ny zavanisy tany fotony araka izany ary dia mafana ny raha momba ity vary simba ity izay efa tsy azony olombelona hoanina na atao sakafo intsony samy miezaka miaro tena ireo tompona andraikitra voasaringotra tamin'izany raha zany misy ny milaza fa saika atao zezika ireo vary simba ny diovina ireo ao ireo milaza fa saika dorana sy ny sisa ankoatra izany nisy fiara maromaro ampiasain'ny tompona andraikitra sy ireo manampahefana tazana ny vezivezy tany Mahajanga tany an-toerana misy fanadiovana vary simba izay tsy mbola mazava tsara ny antony mpamosafy sy mpamorika ianareo mpiray tsokombakomba amin'ny fanapoizinana ny vahoaka hoy ny fanohan-kevitra nataon'olom-pirenena izay naneho ny heviny manoloana ny raha mafana mahakasika ny vary simba tany Mahajanga iny hatrany dia iharantsindry ireo mpanao gazety manao ny asany ary sakanana tsy hamoaka ny vaovao momba ilay raha vary simba ny diovina tany an-toerana fantatra ankehitriny fa any Mahajanga ny ministry ny fitsarana ary niresaka tamin'ny fahitalavim-pirenena momba ity raha ity nambarany fa maromaro ireo olom-panjakana sy ny mpiasam-panjakana voakasika amin'ity fikasana hanapoizina vahoaka malagasy ity ka noho izany tsy maintsy hanaovana fanadihadiana ary hatolotra fitsarana faraka izay haingana ireo manampahefana rehetra nanao sonian'ny taratasy fangatahana fazahondalana mahakasika ireo vary simba ireo miaraka amin'izay olona rehetra nandray anjara nanelanelana tamin'io raha io andrasanary izay fandraisana andraikitra voalaza ny tompona andraiky mpanjakana izay manoloana ity raha ity ary mbola namafisiny ihany koa fa tsy maintsy dorana ireo vary simba ireo fa tsy azo ataony manaparitaka azy ireo ao anatin'ny savorovoratrany dia naneho ny heviny afakandro Christian izay fantatsika tsara fa isan'ny lehilahy sahisahy rehefa aneho hevitra ka nilaza moa izy tamin'izany amin'ny fanehoan-keviny mikasika ny raha izay fiarabana ny tratrany Noely izay nataony manampahefana anankiray tany Manakara tany tamin'iny 12 Desambra iny ka nahavoasaringotra ny mpanao gazety ary avy hatrany noentina tany Antananarivo nanaovana fanadihadiana izany mpanao gazety izany ka noho izany dia naneho ny heviny manoloana ny fisamborana an'ilay mpanao gazety tany Manakara i afakandro Christian nambarany fa ity solombavambahoaka nitoraka mpanao gazety ity ihany no nilaza taminy fa Erreur du clavier no nahatonga io soratra hafahafa tamin'ny Frarintso io fa tsy misy idiran'ilay mpanao gazety akory aoka tsy hoentina amporohoro olona sy hanaovana raha matahora amin'ny mpanao gazety ny fahefana am-pelatanana tsy voasambanao no nandiso zavatra nisoratanao tahaka izao ary mety tsy fahafehezana tsy pelina mihitsy angambany izy io hoy hatrany izy nanaitra ny sain'ilay solombavambahoaka nitoraka mpanao gazety mba atsapatena sy tsy hanampatra fahefana raha tsy hivina moa dia nosamborana ampitaka tany Manakara ary noentina tampoka hamonjy ny famotorana sy fanadihadiana tany Antananarivo ny mpanao gazety mpiasa any Manakara voarorohy tamin'ny raha Firarintsoa voalaza fa nataon'ny depute voafity tany Manakara iny setrin'izay hatrany dia fantatra fa araky ny fampitam-baovao voaray avy tamin'ny OGM na ny ordre des journalistes de Madagascar fa navotsitra ary nalefanody any Manakara ilay mpanao gazety nosamborana rehefa nitoreny solombavambahoaka fa nanalabaraka azy sy niditra ntsokosoko tao amin'ny compte ka nandefa Firarintsoa tamin'ny fiteny Krismasy teo tany filaminana roa lahy no nakampitaka Andrakoto Malala Rossignol mpanao gazety ao amin'ny radio Zanagasy Manakara ny alakamisy 12 Desambra lasa teo tany Manakara ary noentina tany Antananarivo izy io mba hatao famotorana ary izao nalefanody izao manoloana izany dia tsy nitazam-potsiny fa nandray andraikitra avy hatrany
ho lavitry ny mpanao gazety efa nifamela izy roa lahy ka nijanona hatreo ny disadisa araky ny fampitam-baovao izay sy zay raha tomboko lasy tomboko vavy hamararako ty vaovaontsika ity ka manatsika rehetra na commentaire amban'ity vidéontsika ity mba afahana mandravy na ndrendrevitra rehetra eny anavantsika vidéo manarakeo manatsika ihany koa hilakeny vidéontsika ary manatsika tanandro hatrany abonné amin'ny chaîne antsika mba afahanareo manaraka tsy tapaka ny vaovao zay ilevana misy tomatawata gasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka de mirary soa Simio, umeka me mito, sasa ngano tin, follow your nose out ya. For my head if it vanga, atulu chono, tani hesa, atulu chono, tifo kumbaleva, atulu chono. Azamianga tinge, anotia ko.